Ry havana malala, am-pifaliana mandrakariva no zontsika manana fotoana toy izao henoina ny Tenin'Andriamanitra, andraisana fampianarana ihany koa e, zontsika mandinika ny tenantsika amin'ity andro omen'ny Tompo antsika ity. Ho aminareo izay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesoa Kristy, Andriamanitsika sy Mpamonjy. Ampitomboina ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy Jesoa Tompontsika. Amen. Alakamisy telo aprily 2025, ibanjinantsika ny lohahevitra hoe Velona ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Lehibe Jehovah ka mendrika ho deraina indrindra. Ao an-tanan'Andriamanitsika, ao an-tendrombohiny masina, avo mahafinaritra, fifalian'ny tany rehetra ny tendrombohitra Ziona, eo amin'ny ilany avaratra, tanànan'ny Mpanjaka lehibe. Andriamanitra ao an-tranon'andrianao dia nanao izay hahafantarana azy ho fiarovana avo. Amen. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra hendry Ianao, ka mamirapiratra toy ny famirapiratry ny lanitra, ka mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao. Midera sy mankalaza anarinao masina izahay, mivavaka aminao, Tompo ô, manoloana ny fahalemena izany indrindra dia mangataka famindram-ponao. Mamindrà fo aminay ry mamelà ny helikay. Hafao izahay. Fenoy ny fananao masina izay hanazava ny amin'ny fanambaran'ny teninao sy hovakiana aminay. Fa Andriamanitra velona mandrakizay Ianao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no angatahanay sy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mifonaina antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao any amin'ny bokin'i Daniela. Daniela toko faharoa 12, andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary amin'izany andro izany dia hitsangana Mikaela, andrian-dehibe, izay mitsangana hiaro ny zanaky ny firenenao. Ary hisy andro ho fahoriana, izay tsy misy tahaka azy hatrizay nisian'ny firenena ka hatramin'izany andro izany. Ary amin'izany dia ho afaka ny firenenao, dia izay rehetra hita voasoratra ao amin'ny boky, ary maro amin'izay matory ao amin'ny vovoky ny tany no hifoha, ny sasany ho amin'ny fiainana mandrakizay, ary ny sasany ho amin'ny henatra sy ny latsa mandrakizay. Ary izay hendry dia mirapiratra toy ny famirapiratry ny lanitra, ary izay mamerina ny maro ao amin'ny fahamarinana dia ho tahaka ny kintana mandrakizay doria. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy ilay tonga hamonjy izao tontolo izao, ary Izy ilay velona mandrakizay. Nofonaina novakiana tamintsika teo ka henontsika teo ny Daniela toko faharoa 12, andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo, toko izay milaza ny faminaniana ho amin'izay zavatra ho avy. Hisy any am-parany any nambaran'ny mpanoratra amin'ny hoe amin'izany andro izany. Mampiomana ny olona izany teny izany fa hisy farany izao rehetra izao. Amin'izany dia hisy ny zavatra mety tsy ho neverin'ny olona hitranga na ny tsy hampoizin'ny olona. Izany dia nampiomanina sahady fa tsy ho tahaka izao hita izao hatrany akory no hisy eto amin'ny fiainan'ny olona any am-parany. Hisy andro fahoriana. Izany ry havana no voalaza eto. Amin'izany andro izany, hisy andro fahoriana. Raha ny zava-misy, moa tsy efa ao anatin'ny andro mampahory amin'ny lafiny maro samihafa ve isika izao? Koa mbola iny indray ilay andro fahoriana voalazan'ny faminaniana eto? Mazava anefa ny voalazan'ny teny eto fa andro fahoriana tsy mbola nisy tahaka azy hatramin'izay nisian'ny firenena mihitsy izany ka hatramin'izany andro fahoriana izany. Raha ny lalan-tsaina nandrafetana ity faminaniana ity kosa no dinihana dia maro dia maro ny olona ho faty ao anatin'ny fangirifiriana sy ny fanaintainana mafy indrindra ary tsy misy na iza na iza afaka hiala amin'izany akory afa-tsy ireo hita fa voasoratra anarana ao amin'ny boky irery ihany. Hitantsika teo izany ry havana, ny amin'izay ambaran'ny Tenin'Andriamanitra. Amin'izany andro izany dia hamirapiratra ny hendry. Izany indray nefa ny zavatra faharoa miseho ato. Ireo voasoratra anarana rehetra dia voalaza amin'ny teny hafa hoe ireo hendry. Ny atao hoe Hendry ao amin'ny soratra masina dia ireo izay mihevitra tsara izay ataony, ireo resy lahatra amin'ny finoany, ireo olona manompo marina Andriamanitra ka mamerina izay nania ho amin'ny fahamarinana indray. Voalaza eto hoe hamirapiratra izy ireo, izany hoe hanana fiainana eo amin'Andriamanitra satria nahavita ny sitrapon'Andriamanitra fony izy tetỳ an-tany. Fandinga izany ry havana, manoloana ny fiainanao. Velona mandrakizay Andriamanitra. Milaza ny zavatra sisa Izy, hiomananao. Tsy maintsy miaritra ny fahoriana ianao, kanefa hanana fahendrena koa, ary hamirapiratra amin'ny fahendrena izany noho ny finoanao an'i Jesoa Kristy sy ny fahafantaranao izany. Raiso izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza ny faminaniana amin'izay andro izany fa hisy ny andro mahory, kanefa hamirapiratra ny hendry. Tompo ô, mameraka manokana ny tokantranony aminao izahay, mba hamirapiratan'ny voninahitrao tokoa, ka mba omban'ny fitahianao izahay ka Ianao nandidy tsy hanapaka ny fiainanay, hisian'ny fampaherezana, hisian'ny famonjena, hisian'ny fiainana tsara amin'ny fiarahana anao. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka anasitranana ireo marary mila ny vavakay, ampaherezanao ireo mana-manjo, anohananao ireo mario zokiolona sy sahirana, ireo mpigadrana ihany koa ary ireo traboina. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay. Ny fianarana satria ampy mizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Anana sy tahirizanay fa tsy maintsy hisy ny andro mahory kanefa manana anao izahay Ho herinay. Manana Anao izay hamirapiratra eo amin'ny fiainanay noho ny fahendrena fanatanteranay ny sitraponao. Tompo, tahio ny fiherenay ka hiasa mahery ny fananao masina ireo tompon'andraikitra rehetra na amin'ny fanjakana izany na ny vahoaka entina mba hitodihana aminao Jesoa Kristy, Ianao ilay velona mandrakizay. Ny vavakay dia atao ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay, ampiombonina amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. I Jehovah mpiaro anao, i Jehovah ny fialofanao amin'ny ankavananao, ny masoandro tsy mihena anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao Izy. Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay mandrakizay. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.